Anio talata fa 20 ny volana Martsa, taona 2024. Evanjely Masina nosoratan'i masinda Matio, lalana tao amin'ny toko 7 andininy voalohany ka hatramin'ny 12. Milaza fotsiny izy ireo fa tsy manao. Tamin'izany andro izany, i Jesoa niteny tamin'ny vahoaka sy ny mpianana na hoe efa mipetraka eo amin'ny ipetrahan'i Moizy ny mpanora-dalàna sy ny farisianina, ka ataovy sy arao izay rehetra lazaina aminareo, fa aza maka tahaka ny ataony satria milaza fotsiny izy fa tsy manao. Fehezin'izy ireo ny enta-mavesatra sarotra entina dia atainginy eo an-tsoroky ny olona, nefa izy tsy mety hanetsika izany na dia amin'ny rantsan-tanany akory aza. Ny mba ho hitan'ny olona ihany no anaovany ny asany rehetra, ka dia filakitera lehibehibe kokoa sy somotraviavin-damba lavalava kokoa noho ny an'ny olona no entiny. Niteny dia ny voalohan-toerana amin'ny fanasana, ny fipetrahana voalohany amin'ny sinagoga, ny arabaina eo an-kianja ary ny antsoin'ny olona hoe raby, fa ianareo kosa aza mba mety antsoina hoe raby, fa iray ihany ny mpampianatra anareo ary mpirahalahy avokoa ianareo rehetra, ary aza miantso olona eto an-tany ho rainareo, fa iray ihany no rainareo dia izay any an-danitra. Aza mety atao hoe mpampianatra, fa iray ihany ny mpampianatra anareo dia i Kristy, izay lehibe indrindra aminareo dia ho mpanomponareo, fa izay hanandra-tena dia ahetra ary izay hanetry-tena dia asandratra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, nderany eo anao ry Kristy.